Raha ny mahakasika ilay hetsika ara-toekarena fimandray kosa nitra tamin'ny andro fahatelo ity hetsika ity tamin'ity andro androany ity, nihoatra lavitra noho ny tamin'ny taon-dasa sady anefa nipitsidika tonga nijery ary henizay fotiny ny trano eva. Misy eny an-toerana eny sehatra tsy miankina moa no omena tombony betsaka ao anatin'ity hetsika fim eny Tanjombato ity. Tamin'ity andro fahatelo ny hetsika Foire Internationale de Madagascar izay tanterahana eny amin'ny Forelo Expo Tanjombato ity dia efa afaka nanambara ireo mpikarakara ny hetsika fa afa-po. Le bilan intermédiaire afaka atao zao a, vonona aloha faly de faly mihitsy zay a, satria nakadiakatra mihitsy ny fanjakana hoe nanao support zany amin'ity film dixième édition ity. Mbola voleko sous le haut patronage de monsieur le président de la République de Madagascar. Alors, ici, il y a un marmare, oui, c'est fier à miasser. C'est-à-dire, ça va être bien mis, ça va faire mis engagement, avec un filon de République, qui va faire un secteur privé. Ici, il y a un marmare, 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 amin'ny heritaona zay isan'andro isan'andro manao relevé dia mbola hojerena androany sirabitso fa aminay a tena valiteny avy an'ny mpanjifo amin'izay ezaka rehetraretra natao ny ekipa amin'ny filma marina aloha tenako amin'ny filo fa tsy zahery nge miasa amin'io filma ngezabe io a fa misy olona maromaro miara-miasa aminay ary expert malagasy tontontolo zay olona nanamanay a tamin'ity taona ity. Tao anatin'izay andian'ny folo izay nolalovan'ny filma izay dia hita taratra fa ilaina ny fahafahana miroso eo amin'ny sehatry ny fandrarahana. Voalohany aloha amin'ny mialatsiana amin'ny teny frantsay liberté d'entreprendre. Les libertés d'entreprendre zay a tena ilaina mihitsy satria raha tsy misy an'izay a dia tsy mety mivoatra mihitsy ny firenena ary zay a tena milinina mihitsy amin'ilay resaka hoe ampiana ahafahany hoe maka le lalana amin'ny émergence ty Madagasikara ty. Nasian'ireo mpikarakara ny hetsika teny ihany koa ny fahatongavan'ny Prime Ministre teo aloha nandritry ny andro fanokafana ny alakamisy lasa teo ary ny fitsidihana izay notanterahan'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana Omaly. Momba le Prime Ministre teo aloha aloha tenako mihitsy miantso azy ary misantso zay satria amin'ny teny frantsay lazay hoe il faut faire l'union sacrée derrière le secteur privé. Dia nanaiky izy zay marina ny anao tokony hoe tsy jerena tsony ninona ny hoe nampiadinay inany a fa aloha tena asiana inona moa fiteneny azy soutien zany amin'le mpandrara malagasy ahafahany hoe mandeha lavitra zay mikasika ny président Ravalomanana izy nge malalaka zao marina aloha aza tenareo fa business marina nge Marc Ravalomanana dia raha vao misy zavatra mikasika ny secteur privé a dia miafatsany izy miazakazaka satria izy malala hoe ao mihitsy ny arenina ny firenena. Rahapitso moa no ifarana ity hetsika ara-toekarena iraisam-pirenena ity.